Hisokatra aminao ny lanitra amin'ity herinandro ity. Ry namako, ambarako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta fa ity herinandro ity dia ho anao. Alatsinainy, handray famatsiana izay ilainao ianao. Talata, ny fahitam-pitia avy amin'Andriamanitra hanokatra lalana ho anao. Alarobia, ho hitanao hanao fahagagana aminao Andriamanitra. Alakamisy, ny fahatsaran'Andriamanitra hanangana anao teo amin'izay nahalavo anao. Ny zoma, ho tahian'Andriamanitra ny ara-bolanao. Ny asabotsy, hisokatra aminao ny lanitra ary handray valim-bavaka avy amin'Andriamanitra ianao. Ny alahady, fotoanan'ny fahasoavana sy fankalazana. Raha sitrakao an dia sorato eo amin'ny commentaire ary ambarao miaraka amiko hoe. Raisiko ity herinandro ity, tsara, mahafinaritra ary feno voninahitra. Zarao amin'ny namanao ary aza adino ny mi-s'abonner amin'ny pejintsika. Tahiana mihoatra tompoko.